daolonareo. Efa no anarako. Isakafa-tsy aminay dadabe sy bebeanay androany. Anao lasary karoty ho an dadabeanay sa fa izy tia beany izany. Sady za koa hinana be da be fa karoty misy vitamine mampatsara maso e. Dia ny laokanay atao hena baolina fa izany io ny laoka tena tiany koa. Dada sy neny za koa anao hena baolina hiaraka aminareo Ieny akia. Aiza ny ovy? Efa reto daholo ny tongolo maitso, tia kosa ny hena, ny tongolo. Tonga dia hafanao koa menaka e. Aleo aloha vola vilaina ny hena izay vao hafanaina ka. Oka aloha dada sy mama. Inona aloha ny tokony ataony dada sy neny alohan'ny hikarakarana sakafo? Ie, manasa tanana amin'ny savony. Andao ampitsika zareo. Mihaino sy manaraka tsara nareo Manahoany tanana, manahoany savony, manahoany rano, manahoany Eva, manahoana daholo nareo. Tanana sy savony sy rano zao ny namako tena tsy misaraka amina mihitsy. Voninareo Ie, voniny izay. Tena ilaina ny manasa tanana alohan'ny hikarakarana sakafo Satria na tsy hita maloto ara ny tanana na tsy nanao ninina ary dia feno mikroba ny tanantsika. Noho izany dia mila manasa tanana amin'ny rano madio sy savony foana isika. Ndao reto isika ny tena fomba fanasana tanana. Arao tsara araka izy Sasao madio, sasao madio, sasao madio, madio ny tanana. Lemorano ny tanana. Pesa savony kao sotakizao. Koseo, mandrapa ny sakfolo. Ksena ny fela tanana. Ksena kofotana. Melakelaka ny tanana tsy adino Teny ao anatin'ny yeso manodidina azy. Kobano tsara amin'izay dia avelao tsy tovorihotra. Zay ary fa madio, zay ary fa madio, zay ary fa madio, madio ny tananao. Zany zareo fa tonga. Manahoany dadabe sy bebe? Eva marina. Efa lehibe mihitsy izany zavokeliko izany